Fali, me rabez kereta am nizo al nich aladi hi fadiam bin ful ni vula na ha desombra izo sumari hi mbula ha tarakirekian hi ni fandare tike wa manum kam niti androani iti ni rara pirine mu hu mbula au natin tarete rak tike am zofton zo na izane ni fadiam anasa nao hanar gatam faranyan izo fandare tike izo vzele zana vovo marmar. Bera bono mbula de merabe ankor tike reta apti fandatan zaten tulun mbula kita ni tike manum kam niftona am niti ariva iti hi ni faran Androany sy ny fandaraptona ho an'ny Federasiona Malagasy ny tananja baolina kitra tamin'ny alalan'ny Supercoupe izay nitaterahana atetsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina. Ny ekipa ny Knaps Sport ary no nanobaka izay Supercoupe izay ny resiny sy tamin'ny ity fifaminanana ity izay ny fanandrenana ny tompon-daka sy ny tompon'ny amboara moa izany. Ny ekipa ny AS Michel tamin'isa atelo noray lalao nitaterahana atetsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina. Fandresena tamin'ny sa telo no ray no nidibatan'ny ekipa ny Knaps Sport tompon-daka nasionaly taona telo ambin'ny folo sy roa arivo ny Supercoupe de Madagasikara io tolakandro io tetsy amin'ny kianjan'ny Mahamasina. Ny ekipa ny Saint Michel izay tompon'ny amboara no laviny tamin'izany. Ny ekipa ny tasy nanokatra ny isa teo amin'ny hitra fahaenina amby roapolo tamin'ny alalan'ny asekisa. Torin izay dia niezaka nanenjika ny isa ny ekipa ny Saint Michel nisy ary ny baolina tafiditra Samson sy ny penalty tokony ho azony dina ny alohan'ny fialatsasatra saingy no lavin'ny mpitsara izany. Io trango io no tena nanova ny fizotron'ny lalao teny ambony kianja. Toa hita ho kivy avokoa mantsy ny mpilalaona parobe noho ireo fanapaha-kevitry ny mpitsara ireo. Hanyka mora ho an'ny Knaps no napiditra ny baolina roa onisesy teo amin'ny hitra fahadimy ambinimpolo sy fahafito amby fitopolo tamin'ny alalan'ny Nono sy ny asekisa ihany. Tany amin'ny fiafaran'ny fionana vao namaky atody ny ekipa ny Saint Michel rehefa nahazo penalty izay tafiditry bela. Marina fa samy nampanao ireo mpilalao hanampy azy ireo amin'ny fananana afrikana ny rotota ho an'ny Knaps dia efa niakatra kianja isinina. Torak'izany koa ny Saint Michel dia efa nilalao izay nitasidina. Teo ampamaranana ny lalao dia fantatra fa itojo be no voahositra ho mpilalao miendrika tamin'ity Supercoupe ity. Ny aloha ity lalao goavana ity dia nisy ny lalao ara-pirahalahiana niketrohan'ny ekipan'ny Federasiona Malagasy ny taranja baolina kitra niaraka tamin'ireo mpiara-miombona antoka aminy tamin'ny ekipan'ny mpanao politika nisaraka jala samy tsy nisy ny tokony rotota. Dia iny hetsika iny ihany koa izany no nentin'ny FMF namarana ny taom-pilalaovana telo ambin'ny folo sy roa arivo.